La 4G Patelma vous présente Ny Vavao. Arabatra amin'ny saramanitra Aty amin'ny Batimax ny tena fety. Andrary sy tsara lalàna. Mahazo Arahinao ny fampalalam-bavao miaraka amin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Mba ho fafinarita ny fampalalam-bavao ho arahinao miaraka amin'ny la vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Manoloana ny ziziriny filoham-pirenena sy ny HVM amin'ny filazana fa nisy ny fifanarahana politika ka ny CFM no nampiantso izany dia mitaky ny amoahana ny votoatiny izany ho fatam-bahoaka ny ankamaroan'ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena pahalalàna ary ny olom-pirenena. Notokanana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany teny kanja filalaovam-baolina amin'ny komina Masindray. Omena lanja avokoa ny sehatra rehetra amin'ny fananganana foto-drafitrasa ho ny ben'ny tanàna. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena Addis Abeba, Etiopia, omaly nisy fipoahana ny tranga nandritra ny mitinina izay nitanteran'ny Praiministra any an-toerana ka olona roa no farafahakeliny no maty ary 50 mahery no ireo naratra mafy nandritra izany fipoahana izany. Ny antsipirin'ireo avy hatrany ary. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao TV amin'izao alahady alina izao hatramin'ny farany. Ny anombotsika ny vaovao dia hatramin'izao mbola tsy mitondra fitoniana sy filaminana ny firafitra ilay gouvernemanta izay lazaina hoe iraisana. Eny hatramin'ny Praiministra aza olona efa tota manana tantara izay kifikifiky ny mpiasa ao amin'ny ministera no atolotry ny sasany antsipirin'izay ary. Fanjakana Jiolamboto izay no ikilasian'ny mpanara-baovao ny mpitondra HVM amin'ny fomba fanaony sy ny fietsiny manoloana ny famahanany krizy izay izy tenany ihany no namboly azy sy efa nambaran'ny fitsarana fameloka. Ireo itsikitsika ny vavahana ihany koa ireto maneno saoana avokoa. Nambaran'ny mpitondra fa ny CFM na ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy no nampiatso ny fifanarahana politika. Dia mifanontany tena ny malagasy. Ilaina atao teny amin'ny CCI Vato nitondra fifandonana teo amin'ny samy nandray anjara ve ilay fifanarahana politika. Dia inona no votoatin'iny? Raha nisy ny ankoatran'iny izay natao tany amin'ny mangingina dia voaporofo zany fa mampizarazara ny malagasy ity CFM ity satria nahoana no antoko telo ihany no nantsony tamin'izany nefa dia fantatra tsotra izao fa tsy ireo telo ireo ihany no voakasiky ny raharaha. Tsy ho afa-miala amin'izay ho vokatra izany ary tsy maintsy ho tsarahan'ny tantara eto ny filohan'ny CFM Marc Alphonse sy ny firongony ao amin'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy io. Manoloana izany fitaka sy faratsy toetra ataon'ny sasany izany, tsy ahenoteny ilay fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izay tompony ilay didy. Hitsahan'ny olona hatrany an-tampon-dohany ny lalàna, tsy hita izay fiarovana ny lalàna isiny ny fampiarana ny tany-tan-dalàna ataony ity fitsarana ity. Ny sasany izany moa dia mody milaza amin'ireo sakaizatra izay fa tsy miady nefa ny kibay ankelika ihany. Ny hafa tsy sasatra ny manao fiantsiana, tsy malala tsy tian'ny vahoaka malagasy fa ny mpitolo sy ny atao ihany no atao. Fa izao no tsy azo itovirana. Matoa misy fanoherana trany ny fitondrana mijoro sy ireo ministra HVM ireo, dia ao raha. Tsy efa tokony hatonga saina ve ny firongatry ny fitsaram-bahoaka sy ny fanoherana didim-pitsarana ataon'ny vahoaka any amin'ny faritra maro manerana nosy ankehitriny. Tsy inona no mahatonga izany fa ny fahitan'ny vahoaka ireo ohatra fandikan-dalàna sy tsy fanajana lalàna mirara-kopana ataon'ny filoham-pirenena sy ireo firongony sy ny sakaizany izay mitondra ankehitriny va. Amin'izany rehetra izany, mbola andrasany indray izay datim-pifidianana nambaran'ilay didy hoe tsy maintsy ho totosaina amin'ity taona ity raha tsy azo ivalozana marina ilay didy. Manoloana ny ziziriny filoham-pirenena sy ny HVM amin'ny filazana fa misy ny fifanarahana politika ny CFM no nampiantso izany dia mitaky ny amoahana ny votoatiny izany ho fatam-bahoaka ny ankamaroan'ny antoko politika fiarahamonim-pirenena pahalalàna ary ny olom-pirenena Rarisona Yandry. Mizeriziry ary manamafy hatrany ny filoham-pirenena sy ny HVM fa nisy ny fifanarahana politika natao. Natsoy ny CFM
Na ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy hono izy ireo ka tsy tompona andraikitra amin'izay tsy nantsony ny hafa. Betsaka ny resaka natao tamin'iny misy zany zavatra zany tsy mandanga izay milaza hoe misy zany zavatra izany ka dia ny azy fotsiny no ataoko hoe niendrika anankiray sarindray mipika fotsiny jereo dia ny gouvernemanta matoa misy ny prime ministre vaovao matoa misy ny ankilafikery samihafa anaty gouvernemanta dia satria misy resaka atao fa tsy tonga ho azy latsaka avy any tsy fantaka. Zay aloha natsony zay hoe atsononareo lehibe ny Tokasvema hiady hevitra mifanantanterahana an'ity lalàna navoaka ny ACCT. Zay tsy nisy niantso anay mihitsy. Zay indray aloha dia izany nampiantso arany. Izany zay nampiantso ny CFM. Antoko politika maro izay manana solombavambahoaka ao anatin'ireo solombavambahoaka misy 770 ho an'ny fanovana no nanambara fa tsy nanao ary tsy nahafantatra ny fisian'ny fifanarahana politika izany. Antoko politika maro sy pahilalàna ary olom-pirenena ihany koa no mitaky hamoahana izany ho fatam-bahoaka satria tsy atao anketrano trano ny raharam-pirenena. Ireto atolotra anao ireto izany fanambarana nataon'ireo mpitarika antoko fa tsy nisy izany fifanarahana izany. Nanao soniny accord politique ianareo. Miresaka accord politique ianao fa mbola tsy nahita aloha fa mba afaka avoakanao eto hoe zay zavatra resahanao zany mampanao gazety ianao zany matoanao miresaka azy dia anananao le antota taratasy mikasika an'izay fa za aloha tsy nahita. Demokrasia dia tsy azo anaovana afinafina na laingalainga. Ny demokrasia tsy azo ataony akelakelatrano ny fanarahana. Dia izay no angatahanay amin'ny antoko malagasy miara-miainga hoe raha ohatra tena demokraty marina dia ny filoham-pirenena no niteny an'izay avoay raha misy an'izay fanarahana ara-politika izay mazava dia tapitra teo ny resaka fa izay manokana tsy nahita an'izany ary tsy nanao sonian'izany. Efa nilaza fa hoe tsisy zany fanarahana zany dia tsisy zany. Minona reo za olona tsy mandangalangana tsisy tombontsoana na ho an'ny vahoaka na an'izay nanao an'izany fa raha misy zany dia sehovy satria za manamafy ary mbola mamerina indray fa tena tsy nisy zany accord politique ny soniavina zany talohany nanendrena ny prime ministre sy ny gouvernement. Tsisy fiona zay. Ny vokaran'ny ASVM maly fa hoe nisy accord politique ny soniavina. Raha zay hiarakitsika aloha dia tsy nahazo fanasana tamin'izany nefa ny toko politika ny hiarakitsika ary manana député ao amin'ny assemblée. Tsisy fanantsona, tsisy fanantonana, tsisy fanankalozan-kevitra mikasika an'izany accord politique zany. Zay zany dia tsy ataoko angamba fa tsy nisy na dia hoe resaka na dia hoe fanontaniana fotsiny ary na dia ataontsika hoe 10 minitra ary tsy nisy fionana tamin'ireo tamin'ny ASVM na tamin'ny vondrona hafa koa tsy nisy fa dia magagagaga zay miteny hoe nisy ny accord politique. Raha ny aminay leader fanilo manokana aloha dia tsy nahita an'izany fifanarahana politika zany ary tsy nandray anjara tamin'izany. Mitaky ny fitarana avo momba ny lalam-pandroenana ihany koa hitsara ireo fitarainana maro napetraky ny antoko politika ao aminy sy ilaza mazava raha nisy izany fifanarahana politika izany ihany koa ny pahilalàna. Ilay fahanginan'ny ACC moa zany dia somary mampametra-panontaniana ihany satria hitantsika fa betsaka zany ilay fitoriana ny fangataham-panazavana izay napetraka tany efa elaela ihany izay nefa hatreto zany mbola tsy nisy zavatra nivoaka ary mbola tsy namaly mihitsy ry zareo. Izay zany raha ohatra ka amin'ny resaka teknika ny filaza dia hoe karazana hoe déni de justice na hoe fandavana ny hitsara ny antota taratasy izay napetraka tany aminy. Izay nefa tsy mety satria manjary voamaika zany mety mampisy fitaintainana sy mety mampisy fikorontanana eo anivon'ny tany sy ny firenena. Hatreto raha nisy tokoa izany fifanarahana politika nampentsoin'ny CFM izany, inona no antony tsy ampahafantarana ny votoatin'izany ho fata-bahoaka toy ny fifanarahana natao teny amin'ny hôtely Panorama tamin'ny faha 30 ny volana Oktobra taona 2017 sy ny Dakar 1 tamin'ny taona 2020 ary ny Tondrozotra tamin'ny taona 2020. Ny vahoaka raha teo ny tompon'ny fahefana araky ny andian'ny fahadimy amin'ny lalam-panorenana fa tsy sanatria antoko iray na roa na telo na izay fifanarahana miafina ataon'olombitsy ihany. Midika ho fiandanina na ho fatahorana ny mpitondra ASVM ihany koa ve izao fahangina ny ACC izao ho iatrany ny mpanara-baovao maro. Ny azo ambara aloha hatreto tsy nitondra fitoniana sy filaminana araky ny heveran'ireo mpikambana miisa 7 ao anatin'ny fitarana avo momba ny lalam-panorenana ilay didina avoakany ny zoma fa 20 ny volana Melasa teo. Ary iza ihany koa ny mpamafy lainga eto amin'ny firenena.
Ny zoma sy ny sabotsy teo no nitsidika ny Mahajanga ny filohan'ny teteza mita teo aloha Andry Rajoelina tamin'ny hafaliana tanteraka nandraisany vahoaka Mahajanga azy Henri Florian. Tamin'ny kafaliana tanteraka no nandraisany vahoaka ny Mahajanga ny filohan'ny teteza mita teo aloha Andry Nirina Rajoelina ny farany endrinandro teo ny zoma sy ny sabotsy. Ny andro ny zoma tolakandro ny tsena ny filohan'ny vahoaka ny Mahajanga iray manontolo ny aingavana amin'ny seranam-piaramanidina ny azo ny lapan'ny tanàna. Voromaro tokoa ny nimpon'ny Mahajanga nandritra ny fitsidian'ny filohan'ny teteza mita teo aloha ity. Nanamafy ny fahavononany hanampy an'ny Mahajanga ny tenany ary fanometanana amin'ny fampandrosoana. Fa mbola betsaka ny foto-drafitrasa ho ataontsika eto Mahajanga. Betsaka ny orinasa ho sokafantsika eto Mahajanga. Betsaka ny asa ho fokontsika eto Mahajanga. Aleo hivoaka ny tapifidianana dia miverina eto Mahajanga vao mivoaka ny tapifidianana eto plasy Tovolazy. Za dia te amin'ny havatra ankehitriny hoe ampy izay ny adila politika. Ampy izay ny ady seza, ampy izay fandaontsika hiroso amin'izay, hiroso amin'ny fifidianana ary fafantsika izay tokony fafana, aritsika izay tokony ho arina, fa ianareo vahoaka no tokony fahefana, ianareo no mamerina ny lakile tokony lasy tokony vavy. Ny andro ny sabotsy, nisy ny fitokana ny salle de fitness anaovany rehetra fanatanjahantena, indrindra fa ny tanora. Naraha ny fitokana lalana ao amin'ny fokotany Morafeno izay ezaka nataony ny ben'ny tanàna ny antoerana. Koa mba ho fanasoavana sy fikolokoloana ny tanoran'ny Mahajanga dia ampitiavana no anolora izao trano fitness club na centre sportif eto Mahajanga izao izay misokatra manomboka amin'ny masinandro androany. Manao ny fitetezam-patrana amin'ny faritra Sofia, ity filohan'ny teteza mita teo aloha ity, tanjona ny afahana mihaino mivantana ny etahitan'ny vahoaka, eny fotony ary ny fifanankalozan-kevitra amin'ny vahoaka tsirairay avy. Lafo mofao hafa kosa indray dia manoloana ny firongatry ny fanorenana trano fivavahana silamo eto Madagasikara dia naneho ny heviny momba izany tamin'ny gazety boky mampiasa ny tambazotra serasera sur boulevard Voltaire ny cardinal Monseigneur Désiré Tsarazana. Rarsona Andry. Entitra ny Monseigneur Désiré Tsarazana arcevêque-ny Thomasina izay tendren'ny Papa François kardinaly amin'ny 27 Jona ho avy izao. Naneho ny ahany manoloana ny firongatry ny fidiran'ny finoana silamo eto Madagasikara raha ny tafa tamin'ny gazety boky mampiasa ny tambazotra serasera sur boulevard Voltaire ny tenany. Be loatra ireo vola ampiasain'izy ireo eto Madagasikara ary mahasamy vidy ireo tanora sy olona manaparitaka ny finoana silamo eto, hoy Monseigneur Désiré Tsarazana. Ohatra ny meny tamin'izany fividianana tanora izany ny fanambazana ireo tovovavy any amin'ny faritra avaratriny isalotra Bourga amin'ny andro atoandro eny an-dalana anehoana fa efa maro ireo silamo nefa dia manaly zany amin'ny andro alina, hoy hatrany Monseigneur Désiré ao amin'ity gazety boky mampiasa ny tambazotra serasera sur boulevard Voltaire ity. Noderain'ity gazety boky mampiasa ny tambazotra serasera sur boulevard Voltaire ity manokana ny Monseigneur Désiré manoloana ny fahasahiana milaza ny zava-misy marina, tsy miambahamba, tsy toy ireo pretra maro, eny hatrany Eropa manoloana ny fomba ampiasaina hitarihana olona hanaraka ny finoana silamo. Nametrany Monseigneur Désiré fanontaniana ihany koa ny amin'ny fanorenana moské efa ho 940 manerana ny Madagasikara, nefa eto aza zara raha misy mpino silamo. Ny arena marobe misy eto Madagasikara ve no mahatonga ny safidianana manokana ny Madagasikara anelezana ity finoana silamo ity, hoy hatrany Monseigneur Désiré Tsarazana. Nambarany ity gazety boky mampiasa ny tambazotra serasera sur boulevard Voltaire ity fa ho fiarovana ny mpino katolika kristianina amin'ny mampiandondry azy no antony tsy mampisalasala ny Monseigneur Désiré aneo ny heviny.
petsy ny dokavatra indray isika izao aorinan'izay nahitantsika ny tolotra izay nampahafantariny Orange Madagascar nandritra ny salon de l'industrie de Madagascar farany teo eo ihany koa ny fanokanana tamin'ny fomba ofisialy ny kianja filalaovam-baolina atao amin'ny commune Masindray rehefa avy eo ary. Payez vos courses avec Mvoul dans les magasins. Nouveau chez Leader Price et uniquement avec Mvoul. Gagnez du temps en faisant vos courses en ligne sur www.leaderpress.mg. Commandez en ligne, payez directement avec Mvoul et récupérez vos achats au Leader Press le plus proche de vous. Simple, immédiat, sécurisé. Telma, Safid numéro 1 Malagasy. Retrouvez les tendances déco du moment chez Géant du Meuble avec ses nouveaux salons design, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés. Et ses salles à manger, tendance et stylées. Et des accessoires de tous les styles pour agrémenter votre mobilier. Découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Apportez une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Grande promotion jusqu'au 30 juin 2018. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna mahazo fihenam-bidy 10 hatramin'ny 10,7 be zao amin'ny karazana entana maro mandritra ny volana jona io arany ianareo fangaza ihany mahazo tapakila isaky ny mahafeny vidiny entana 10 ariary ny azo eo akitelo a tombo vitany loka mety ho azo bon d'achat 10 ariary hatramin'ny 3 tapitrisa ariary de loge eo ihany fisarihana ny 30 jona amin'ny 1,10 ora Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Anob manolotra ho anao donakafo ny bety zaraina. Ny 10 jona ho avy zao manomboka amin'ny 4 ora sasany anafana ny lanonana Jaojoby, Mikas Davis, Rock and Folk iarahana amin'ny Nini Ismael. Fety be io ao ny stand tsakitsaky isan-karazany, resto VIP, animation DJ, ambiance assurée, parking gardé, kaizany tsy andeha. Donakafo ny bety zaraina ny 10 jona ho avy zao. Quand je travaille avec un cheval, j'aime bien connaître son histoire. Alors pour comprendre ce qu'il a dans la tête, il faudrait vraiment que je sache ce qui s'est passé cette nuit-là. Ça vous arrive d'avoir peur de quelque chose, Tom Booker? Je vous en prie, mettez-vous à l'aise. Je me sens très bien. Bon alors, dans ce cas, servez les pâtes. Il en manquait un. Merci. Araka ny hitantsika teo eny l'homme qui murmurait à l'oreille des chevaux izay indray noronan-tsary rahantsika nio alina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anisantsika ny vaovao dia noho ny mpitondra sy ny toerana politika ary ny fahasahiranana amin'izao fotoana izao no antony tsy hananganan'ny olom-pirenena saina amin'izao fotoana izao raha ny fanadidina natao midika ho fitiavan-tanindrazana nefa izay fananganana saina izay ho an'ny malagasy fanadidina. Raha ara-tantara fa neva no fiantsona ny saina tamin'ny vanim-potoana vahampanjaka ary nanomboka tamin'ny vanim-potoana ny fanjanahantany no niovan'ny anarany ho saina. Fitiavan-tanindrazana fanajana ny firenena izay no isan'ny hevitra fonosiny ny fananganana ny sainam-pirenena amin'ny volana jona ho an'ny malagasy raha ny fanazavany ny mpampianatra pikaroka iray. Ho an'ny olona tsirairay amin'ny fotoana manokana nanaovany azy dia ohatra izy sany amin'ny fahaleovateny zany fotoana fahaleovateny eny amin'ny 9 jona dia manangana n'iny ny olona iny dia mampiseho an'le maha-olon'ny firenena ianao manaiky ny firenenao ianao manaja ny firenenao ianao ary dia manandratra azy ihany koa hoe
mahaleotena mitaha am'izao tontolo zao. Samy manana ny heviny ireo olo-pirenena momba izay fananganan-tsaina izay amin'ny fetim-pirenena toy izao. Ny tena anangananay an'io zany dia zao amin'ilay fahaleovantena. Io zany tonga dia fitiavan-tanindrazana fotsiny e. Fa tsy hoe koa hoe misy antony ara-politika ataka izany na loko politika. Nazahoana fahaleovantena. Ny tsy fahafantaran'ny olona ny tena dikan'ny fananganan-tsaina no antony iray tsy hananganan'ny olona saina amin'ny fetim-pirenena raha ny fanazavana. Fa toka mahatonga an'ilay hoe tsy manangana izy zany ankehitriny dia noho izay le hoe afangaron'ny olona amin'ny fitondrana amin'ny mpitondra ny saina dia manjary le mpitondra ny jereny ka rehefa tsy azo azy ny mpitondra na tsy dia morona amin'le mpitondra izy na sahirana izy amin'ny firenena ka noho ny heverina io noho ny fitondrana ny mahatonga an'izany ny fahantrana miaraka amintsika sy ny toejavatra isan-karazany zay miaraka ankehitriny dia kivy ny olona dia miravoravo tanana izy dia izay no anamavanany amin'le hoe fananganana ny sainam-pirenena. Araka izany tokony anangana ny saina ny isan-tokantrano amin'ny vanim-potoana toy izao. Tsy hijerena firehana sy loko politika fa fanehoana fa iray ny malagasy mahaleo tena ary tia sy sarotiny amin'ny tanindrazana iombonana dia i Madagasikara. Ho fanampiana ireo orinasa madinika sy salatsalany iroborobony isy ny internet pro izay atolotry ny Orange Madagasikara izay nampahafantarana nandritry ny salon de l'industrie de Madagasikara teny Tanjombato. Iona saina. Internet pro tolotra vaovao avy amin'ny Orange Madagasikara natokana ho an'ireo orinasa madinika sy salatsalany. Mampiavaka ity tolotra ity dia noho izy débit garantie, izany hoe azo antoka ny fanaovana ny téléchargement izay mahatratra 1 mégabyte hatramin'ny 10 mégabyte par seconde. Amin'izay tolotra izay misy karazany telo azo isafidianan'ny mpanjifa. Voalohany amin'izany ny start izay eo anelanelany 1 méga hatramin'ny 2 mégabyte par seconde. Tolotra faharoa ny medium ary ny plus no tolotra omeny ny Orange Madagasikara ireo mpanjifa amin'izay internet pro izay. Ny plus izay mahatratra hatramin'ny 10 mégabyte par seconde ary tsy hilatsaky ny 2 mégabyte par seconde ny téléchargement. Azo fafampo araka izany ny orinasa amin'izay afanganam-pandeha ny internet izay. Illimité ny internet pro, tsy misy ny FUP na ny seuil d'usage. Isam-bolana ny abonnement ho an'ity tolotra ity mahazaka hatramin'ny 10 utilisateurs. Ho an'ireo orinasa lehibe efa misy ny internet ho an'ny entreprise miaraka amin'ny Flybox. Eo ihany koa ny fahafahana mampiasa ny FH na ny faisceau hertzien izay tafiakatra hatramin'ny 150 mégabyte par seconde ny op sy ny download ary garantie. Nampahafantarina ireo izay nitsidika ny salon de l'industrie de Madagascar ny tolotra vaovao ny Orange Madagascar internet pro. Tsy misy ihany fatapahany internet amin'ity tolotra ity ary aingana ihany koa ny famahana ny olana. Mamaly indrindra ny fangatahana orinasa ny internet pro atolotry Orange Madagascar. Totosa tamin'ity androany ity teny amin'ny gymnase gouverna Korondrano ny tolotanana izay narany ireo mpanakanto ara-pilazantsara. Tratra tanjona ho ireo mpikarakara teny toerana moa Iona saina. Nanakoako ny fideranan'Andriamanitra teto amin'ny gymnase couvert Ankorondrano nandritra ny fampisehoana ara-pilazantsara sy tolotanana ho an'ny sahirana. Tratra ny tanjona hoy ny mpikarakara. Hatreto aloha dia afa-po tanteraka ny olona, tratra ny tanjona nahazo am-panahy daholo ny olona tonga rehetra. Misaotra ireo izay rehetra ny fanolotanana tamin'ity gala evangelika ity ny mpikarakara. Azo ny anjarany araka ny vinanapetraka ireo olona sahirana raha ny fanazavana. Taonana ihany koa ianareo rehetra tonga maro ny fanolotanana niaraka taminay mba ahafahana manampy ny ankizy amin'izao akatoky ny fety izao sy mba ahafahana manangana ihany koa foto-drafitrasa ho an'ny zazakamboty. Manarak'izay dia isaorana ihany koa ny fahitalavitra Gold TV. Manarak'izany dia misaotra ny mpandray anjara rehetra ny Singers of Jesus, GMMC ary ny Atokopira
antsy fiderana sy ny voices of God. Tsy hijanona treo ny hetsika fa hitohy ary hivoatra trano hoy ny mpikarakara. Tanjona ny amelombelomana ny aim-panahy rehetra fa ihany koa ho fiara-mientana amin'ny mpiarabelona. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia notokanana tamin'ny fomba ofisialy androany ny kianja filalaovam-baolina amin'ny komuna Masindray. Omena lanja avokoa ny sehatra rehetra amin'ny fananganana fotodrafitrasa hoy ny ben'ny tanàna Gaëtan Andriatsilavo. Hetsika maro no hita teto nandritra ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny kianja filalaovam-baolina eto amin'ny komuna Masindray. Baolina kitra, hazakazaka, fifaninanana maro hatramin'ny filatrona ho an'ireo tovovavy zanaky ny komuna. Tanjona ny ametrahana fotodrafitrasa mirindra fa indrindra ny anomezana sehatra ireo ankizy sy tanora ao amin'ny faritra. Nitamberina andraikitra amin'ny vahoaka aloha tsy maintsy atao satria izay ny asana eto dia tamin'ity indray mitoraka ity dia nahazo tombon-dahy ny tanora eto amin'ny komuna, natao ny fananganana ny lycée, natao ny fananganana ny fitoerana fanafanan-kasa. Dia izao ny kianja izay mieritreretina hitondra zavatra betsaka ao anatin'ny. Manara-penitra ny kianja filalaovana eto ary nezahana hanaraka ny toetrandro sy ny filan'ny tanora ampity fanatanjahantena. Na izany azy, misokatra ho an'ny rehetra ny kianja ary efa misy ny fandaminana napetraka manoloana izany. Kianja kominaly izy azo lalaovana rehetra fa bozaka vazaha moa fiteny azy voakarakara mihitsy izy. Tsy maintsy misy moa fandamina amin'ny fikojakodrany dia izay ngamba no tsy maintsy fanarahana amin'ny ivelana fa misokatra rehetra tanteraka amin'ny vahoaka malagasy ny kianja eto Masindray. Fanomboana ihany ity fa ny tamberina ndraikitra ao tsy izay loatra fa fametrahana fotodrafitrasa n'ireo tanora fokotana 12 voaray ny vita satria ity no vavahady misokatra ho an'ny komuna. Dia efa misy anankiroa ihany eritreretina ho fitaina koa amin'ity taon'ity ngamba sitrapon'Andriamanitra ho an'ny fokotana. Amin'izao fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena izao, hetsika maro no mbola ho tanterahana eny amin'ny komuna Masindray. Hitoram-pito eny amin'ny tsena io hetsika karakarain'ny tompon'andraikitra io. Ankizitsika ireny ao mba te ampony. Tontolon'ny fanatanjahantena izay hatrany dia nifarana tamin'ity androany ity ny Ralina Kanga Visca Power Asakama 24 fahombiazana hoy ny mpikarakara. Afa-po ihany koa ireo mpandray anjara sy ireo mpijery. Hiona saina. Tontosany Ralina Kanga Visca Power Asakama 2018 no karakarainy ny club Asakama. Raha fiara 770 no nandray anjara tamin'ny fianganana izy zoma lasa teo, 2020 no navita hatramin'ny farany ireo spesialina rehetra. Raha ny vokatra ofisialy, irivo sy ando nitondra ny Subaru Impreza avy amin'ny club FMMS Sam no nibata ny ilarana voalohany. Hitahina sy hitahiry nitondra ny Subaru Impreza avy amin'ny club Asakama no teo amin'ny ilarana faharoa. Teddy Sierman izay nanamoro ny Ford Ranger avy amin'ny club FMMS Sam no nibata ny ilarana fahatelo. Afa-po ny mpikarakara tamin'ity Ralina Kanga Visca Power Asakama 2018 ity izay nitanterahana teto Akadinandrina. Izao dia izay aloha izany dia finaritra satria totosa soamatsara le ralia sady tsy nisy sampina
no zavatra anankiray tiana marihana koa dia faly daholo ny piloty satria nisy ny ezaka be nataon'ny club asakma zany niaraka amin'ny mpanohana rehetra zany nanao amin'ny fanamboarana ny lalana izay isorana manokana ireo mpanohana satria betsaka izy ireo tsy voatanisy eto angamba raha ho tany saiko fa dia misaotra ny rehetrarehetra tamin'ny fanampiana amin'ny fanamboarana ny lalana manaraka izany moa zay zany nidingana momba ny fikarakarana rehetra tokony tanterahan'ny asakma amin'ny championat amin'ity taona ity tsy tosa soma tsara daholo ka dia ravo zany zahay fa tanteraka soma tsara sady tsisy azo tampony dia arabaina ny nandresy zany. Tontolon'ny fanatanjahantena izay hatrany fa any ivelany kosa indray dia eo amin'ny vokatry ny mondial 2024 mbola anatin'ny fifantonana isambondrona isika amin'izao fotoana izao raharaka ihany koa ny solotena afrikana iray dia Tunisie izany izay lavon'ny Belgique tamin'ny isa mavesatra 5-2 io na saina. Hazard scored. Hazard has kept that in. Witsel on the turn. Ireo vokadalao ny andro ny omaly eo amin'ny mondial 2024 tanterahana any Russie. Lalao voalohany niaona ny Belgique sy Tunisie. Nandresy tamin'ny isa 5-2 ny Belgique. Baolina roa no matina zara teo amin'ny minitra fahafito sy faraka amin'ny 50. Lukaku namono ny baolina roa teo amin'ny minitra fa 19 sy teo amin'ny fiafarany ny fepotona voalohany. I Batshuayi kosa no namarana izany teo amin'ny minitra fa 70. Braun sy Kazri no nafaty ny baolina roa ho an'ny ekipa afrikana na Tunisie. Milamina treto i Belgique ary manomana ny dingana manaraka eo amin'ity mondial ity raha efa mangoronetana kosa ny Tunisianina. Tafakatra ihany koa i Meksika taoriny ny fandreseny any Corée du Sud tamin'ny isa 2-2. I Allemagne kosa nandresany Suède tamin'ny isa 2-2. Baolina maty teo amin'ny minitra farany ka nahazoany Allemagne ny fandresena. Raha tsy toerany i Allemagne raha tsy nandresy nandritra ity lalao ity hoy ireo mpamakafaka baolina kitra. Entina aminao rapitso ireo vokadalao notanterahana tamin'ity androany ity. Man right in form, 2 in the first game, another one in this one. Tunisia are absolutely all up. They were just relieved they weren't punished that day. That was Kaz. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia Addis Abeba Ethiopia omaly nisy fipohana an-tranga nandritra ny mitina izay nitanterahany Prime Ministre any an-toerana ka olona roa farafahakeliny no maty tanatiny izany fanadina. Any Ethiopia omaly vao navitany kabarin'ny Prime Ministre Abiy Ahmed nisy ny fipohana ka niteraka korotana teo amin'ireo vahoaka nanatrika izany. Vokany tsy latsaky ny roa ireo namony ainy ary maherin'ny 50 ireo naratra. Lasipatra ihany koa ireo mpanao gazety nandritry ny fotoana io fa nisy andian'olona nitoraka sy nampiasa hery. Nanambaran'ny Prime Ministre tao aorian'ny fanafiana io fa nataon'ireo olona tsy mila ny Ethiopia miray io asa fampirona io. Io ihany koa ny kabarany voalohany tao anatin'ireo taona izay nanaovana fitsikitsehana ka nampiongana ny Prime Ministre teo aloha. Tamin'ny volana aprily teo izy no nahazo an'io toerana maha Prime Ministre azy io ary jenerala izy teo aloha. Fiovana goavana no tanterahana nanomboka amin'ny na Prime Ministre azy. Anisan'izany ny famoahana ireo mpanohitra tao any am-ponja sy ny fiovana teo amin'ny resaka toe-karena. Tafiditra ao anatin'ny fanovana izay tanterahana ihany koa ny fampihavanam-pirenena any an-toerana. Dia ny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona ny fampahalalam-bao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko. Narainao teo ny fampahalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sara lalàna. Narainao teo ny fampahalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.